Faly miarahaba anao amin'ity alakamisy fahafiton'ny volana novambra ity. Ny Rapsodin'ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Faly izy manatanteraka ny fanirianao. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny Jaona toko faha-16, andininy faha-23 sy ny faha-24, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Na inona na inona no angatahinareo amin'ny Ray, amin'ny anarako, dia homeny anareo izany. Mangataha, dia azo ianareo, mba ho tanteraka ny fifalianareo. Diniho izay nolazain'i Jesosy Tompo ao amin'ny soratra masina fanokafana. Nohazavainy fa afaka mangataka amin'ny Ray na inona na inona amin'ny anarany isika fa homeny izany. Rehefa mandeha amin'ny fitiavana ianao dia mifanaraka ho azy amin'ny azy ny fanirianao ka tsy hangataka zavatra ivelan'ny sitrapony mihitsy ianao. Eto izy dia manasa antsika hangataka dia handray mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Fanasana feno fitahiana tokoa izany. Izany dia mampiseho ny fanirian'ny Ray hitaha antsika. Tsy toy ny ray aman-dreny eto an-tany na ny olon-kafa izay lasa reraka amin'ny fangatahantsika be loatra. Andriamanitra dia tsy mba reraka amin'ny fangatahantsika be dia be, fa faly Izy mamaly antsika sy manatanteraka ny faniriantsika. Koa raha mangataka ianao dia minoa fa hahazo. Jesosy tsy niteny hoe mangataha dia miandry amin'ny fotoana tsy mbola voafaritra. Fa niteny Izy mba hangataka dia mandray. Izany hoe tamin'ny fotoana ianao nangataka dia manomboha sahady mifaly sy manao hetsika tahaka ny efa nandray satria ao amin'ny fanahy dia efa vita ilay izy. Matetika isika no tratry ny fahadisoam-panantenana. avy amin'ny olona tsy manatanteraka ny teniny. Fa Andriamanitra tsy tahaka izany. Matoky Izy ary mihazona ny teniny. Ny olona mety diso, na hanadino, na handiso fanantenana, fa Andriamanitra kosa tsy mba mety diso. Hoy ny Petera voalohany, toko fahatelo andininy faha-12. Fa ny mason'i Jehovah dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny mihaino ny vavaka ataony. Aleloia! Ao amin'ny Hebreo toko faha-13, andininy fahadimy, amin'ny Amplified, ny Baiboly dia milaza hoe, Fa Izy, Izy Andriamanitra, Izy tenany izany, no efa nanao hoe, Tsy hamitaka anao mihitsy Aho, na hahafoy anao, na hiala aminao tsy misy fanohanana. Tsia! Tsia! Na inona na inona antony, tsy hamela anao ho kamboty Aho, na hirenireny, na hamela anao ho raraka, mitoera eo amiko, azo antoka izany. Saintsaino vetivety ireo teny ireo, ary aoka hameno anao ny fitiavan'ny Ray sy ny faniriany anao hiaina ao anatin'ny fahafenoana amin'ny fifaliana, fiadanana, fahatokiana, fanapahana ary fandresena isan'andro. Mampifaly anao Izy, indrindra amin'ny fanatanterahana ny fanirianao. Aleloia! Manasa anao hamerina an'izao vavaka izao amin'ny fonao rehetra. Ray malala ô, misaotra Anao aho noho ny tombontsoa omenao anay sy ny fahefana amin'ny vavaka, ary dia tanteraka ny fifaliako. Tsy manaiky aho hisalasala na hihozongozona satria ny teninao dia azo ianteherana sy azo antoka ary azo itokisana mandrakariva. Misaotra anao mihaino ahy mandrakariva sy manome izay rehetra angatahako fa ao amin'ny teninao dia eny sy amen amin'ny anaran'i Jesosy amen.